Anaty fotoam-panavaozana tanteraka ny fadintseranana malagasy ankehitriny. Ny paikady 2020 2023 dia entina hanavaozana sy hanatsarana ny asan'ny fadintseranana mba hanatrarany ny tanjona napetraky ny fitondram-panjakana ao amin'ny Initiative Emergence Madagascar. Ao anatin'ireo andraikitry ny fadintseranana ny fiarovana ny harem-pirenena, ny fampidiran-ketra ary ny fanamorana ny fifandraisana ara-toekarena amin'ny any ivelany. Mba hahafahana manatsara ny iraka napetraka eo amin'ny fadintseranana eto amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena an'Antananarivo, izay vavahadin'i Madagasikara, dia noraisina ireto fepetra vaovao ireto. Teo ny fanomezana fiofanana manokana mahakasika ny fomba fiasa vaovao ho an'ireo mpiasan'ny fadintseranana sy ny fomba hikirakirana ireo fitaovana fitiliana entana, anisan'ny hika farany antsoina hoe EDS trois, izany dia ampiarahana amin'ny scanner ekonomika RX. Fanamafisana ny fanaraha-maso ireo entana rehetra mialohan'ny fiondranana ao anatin'ny fiaramanidina. Raha toa ka misy entana mampiahiahy dia antsoina avy hatrany ny tompony ho any amin'ny efitra voatokana ho amin'izany fanamarinana entana izany ary ny tompony irery ihany no manana zo hanokatra ny entany eo imason'ny mpiasan'ny fadintseranana. Eo ny fanaraha-maso akaiky ny fandraisana sy fikarakarana rehetra manodidina ny sidina, na eo am-piaingàna, na eo am-pahatongavana, na eo anivon'ny fiantsonan'ny fiaramanidina. Eo ihany koa ny fampiasana ireo alika voaofana manokana amin'ny ady amin'ny fanondranana harem-pirenena. Raha misy tolo-kevitra, fanatsarana na fitarainana dia antsoy ny laharana 360 na koa mandefa mailaka amin'ny assistance arobase douane point mg.